kilasy tomboko vavy tonga amin'ny fotoana ifanomezana isika isaky ny alarobia alina tahaka izao atao anatin'ny fandaharana Sahia Lasa izao arahanao eto amin'ny fahitalavitra MBS arahanao ihany koa ao amin'ny onjam-peo ny 5.4 FM dia indrindra isika rehetra izay manaraka amin'ny alalan'ny tambajotra ity fandaharana ity isaky ny alarobia alina tahaka izao. Toy ny mahazatra dia rahako manolotra amin'ny namana mpanolotsain'ny tanàna Clémence Rariny ny fandaharana. Miarabanao Clémence tonga soa tao anaty fandaharana. Miarabanao indray namana lilira faralahy dia akafaliana ihany koa no itsidihana indray tokantranontsika amin'ity alina alarobia fa 5 ny volana Oktobra ity. Iaraka eto isika mandritra ny adin'iray mahery kely eo ao anatin'ity fandaharana Sahia Lasa ity. Anahoana indray ny endriky ny fandaharantsika amin'ity alina ity namana lily. Andray vahiny sika toy ny mahazatra iresadresaka mikasika ny raharaham-pirenena amin'ny ankapobeny iresaka indrindra ihany koa tsika izay efa afantaran'ny olona ny fandaharana moa ny firesahana ireo vaovao malaza rehetra tato anatin'ny ora sy ny andro vitsivitsy satria dia mivoatra isan'ora isan-minitra izy ity izay no fizotrany amin'ny ankapobeny ho arosontsika eo ihany ny vahiny rehefa avy eo. Ya, mitohy hatrany moa ny resaka hoe tranga manaratsy na mandoto endrika ny fitondram-panjakana ankehitriny izay lasa resabe eny anivon'ny fiarahamonina sy eny anivon'ny tambajotra tserasera rehetra eny antsika voalohany amin'izany namana lily ny fanapahan-kevitra izay noraisin'ny ministry ny raharaham-bahiny Andriamatoa Richard Randriamandranto resantsika eo moa hoe nisy olona tamin'ny toerana izy fa tamin'ny fotoana nandraisana ilay fanapahan-kevitra dia mbola ministra izy izay nitsipaka ny fibodon'ny Rosia ireo faritra miisa 4 any Ukraine nandritra ny fifidianana moa zany izay natao teo anivon'ny firenena mikambana. Raha ny fijeran'ny maro aloha dia midika hoe fanamelohana ny Rosia zany ny safidy izay nataon'ny Madagasikara iny Clémence Rariny iny ary tsy Madagasikara rery fa firenena 400 mahery no niray feo tao anatin'izany. Ora maromaro tao aoriana iny anefa tamin'ny alalan'ny hainao manjerim-panjakana dia nandeha ny fanelezana ny vaovao fa tsy nahazo fankatoavana tamin'ny filoham-pirenena iny fanapahan-kevitra izay noraisin'Andriamatoa ministry ny raharaham-bahiny iny. Toy ny mahazatra dia alefa indray zany ireo compte fako Clémence Rariny manohana ny fitondrana mba hanely vaovao tsy marina dia nolazaina indray fa ny mpanohatra hono no ao ambadika io ministra io ka nanosika azy nandray iny ataontsika hoe position iny. Ary omaly dia latsaka ihany koa ny fanapahana fa dia hoe sorona araka ny resahanao teo ny sorona tsy ho ministra ny raharaham-bahiny intsony Andriamatoa Richard Randriamandranto io ministra io izay vao avy nanatrika ny fanokafana ny fivoriana ara-potoana ny antenimieram-pirenena niaraka tamin'ireo mpikambana ao amin'ny gouvernemanta. Iny vaovao noresahanao iny namana lilira faralahy dia isan'ny nalaza aloha raha ho an'ny andro nomaly manokana andraisantsika ihany koa ny vahintsika amin'ity alina ity dia tsy iza fa Andriamatoa Dolanarindra izay avy amin'ny jeune RMDM mirabanao indray mivahiny atao anatin'ny fandaharana Sahia Lasa Andriamatoa Dolanarindra. Ny tompo faly miarabanareo mpanolotra eto Madame Clémence ary eto ihany koa Madame Lily dia faly miaraban'ireo teknisianina ihany koa izay mpanatanteraka n'izao fandaharana izao. Dia miaraba manokana ho antsika vahoaka malagasy izay any amin'ny toerana misy antsika any aby eo ihany koa ny mpanaraka ao anatin'ny Facebook sy ny hatrany velana arabaina manokana tsika tatsy izao fotoana izao indray ka dia izay no ela fa aleo tsika hiditra amin'ny fotoana rehetra izay tokony fanaovana eto. Hiditra amin'ny resadresaka isika ry izy mianadahy dia tena resadresaka moa ny fandaharana eto androany efa ndresana imravavy teo ny zava-misy ny vaovao mafana indrindra ino no anomboantsika ny resaka hoe ho anao manokana Andriamatoa Dolanarindra ahoana ny fahitanao andreny ataontsika hoe karazana fihetsiketsehana izay ataony eo anivon'ny fitondrana ireny. Raha ny fijeriko azy manokana dia satria tsy mora ny mitantana ny firenena dia mampiseho ny tsy fahamatorana tanteraka moa zany ny filaza azy zany. Raha ny toe-javatra mitranga ny fihetsiketsehana rehetra ny amin'ny vanim-potoana maro samihafa no jerena dia izay zany ny fifehezako azy hoe ohatra misy tsy fahamatorana ao anatin'izay zavatra izay satria firenena no tantanina. Ny zavatra misy ihany koa zany aloha zany raha iny tranga mikasika ny ministra Richard Randriamandranto iny dia hoe nisy fotoana izy zany Madagasikara moa zany nanameloka tsy nanameloka moa zany fa hoe tsy nanaka position mipetraka ho neutre ho tsy mitanila atao anatin'ilay fanapahan-kevitra izay ndraisana raha mikasika ny diady misy eo amin'ny Rosia sy Ukraine ity dia vetivety teo ny herinandro lasa teo dia iny fanandray fanapahana nanameloka ny Rosia mikasika an'ilay fibodony an'ireo tany izay misy any Ukraine any.
ho anao manokana inona ny mety tena antony na tonga n'ilay fivadiana amin'ny position izay noraisina, inona ny tena atahoran'ny fitondram-panjakana ka nahatonga n'izay fivadi-badian-kevitra tampoka izay nataon'ny ministra izay. Ny zavatra tsara ho fantatsika aloha zany ny manoloana ny ireo firenena reo de tsara ho fantatsika fa ny Rosianina dia mpamatsy fitaovam-piadiana ho antsika. Ny ankilafiny zay koa moa zay eo amin'ny sehatra misy ny Amerikanina, zay toan'ny Amerikanina de mpamatsy volantsika izy ireo. De zany zavatra anankiroa zany no tokony isina fitandremana tsara ny safidy tokony atao. Satria ndray mpamatsy fitaovana, ndray mpamatsy vola. De indraindray zany io zavatra io miteraka olana eo amin'ny firenena satria firenena araka le teneniko teo ny tantanana de mila famatorana satria noavin'ny firenena mihitsy ny lasa misy anomalia raha ohatra ka tsy manana firekevitra na firekevitra tafajoro tsara ny mpitondratsika. Ka manoloana an'ireny zavatra reny zany de mampiseho indrindra izay hoe tsy fananana fanapahan-kevitra matotra izay. De miteraka olana na tsy fitokisana eo amin'ireo namantsika zay mpanohana any ivelandreo. Zay zany tena olana be indrindra eto am'izao. Mila tandremana tsara hoe ianao. Zao mantsy ny zavatra misy rehefa nanontanian'ny mpanao gazetin'ny RFI Andriamatoa ministra Andriamatoa Richard Andriamandrano de nilaza izy hoe tampandiniana tsara hoy izy no nanaovany an'ilay safidy hoe tsy fiandanian'i Madagasikara amin'ny Rosia. Laza ihany koa izy hoe aloza izy ny tantara noho tsara. De inona zany no mety ho toy an'ity safidy zay noraisin'ny Madagasikara ity raha iny zavatra iny resahana, inona no mety ho akony io? Rapitso raha afaka pitso. Mety hisy akony lehibe indrindra izy iny satria valopolo isanjato ny famatsiana rehetra ho antsika malagasy zany de miakin-doha ho amin'ny vahiny daholo ny valopolo isanjato ka izany indrindra no mety hisy fiatraikany mety ho goavana eto anivon'ny firenena. Izay fanapahan-kevitra zay tena tsy matotra izay satria tsy atoky ny mpamatsy vola ny any ivelany, tsy atoky ihany koa ny Rosianina satria zao mety mieritreritra ny andaniny hoe ny tanany zareo misafidy atsika fa ny fony zareo koa Rosianina de zany zavatra rehetra zany mety skandale be ary mipetraka ny tsy fahatokisana manoloana an'izay zavatra zay ka de tena hiteraka zavatra atahorana izany zay zavatra zay satria zay le teneniko zay hoe valopolo isanjato miankina amin'ny vahintsika amin'ny famatsiana rehetra. Zavatra isy ihany koa izy menadady zao hoe atsoatsy tsy fantatra aloha raha ho voatazona ilay calendrier ve sa ilay hoe programme nieritreretiny eo anivon'ny fitondram-panjakana satria raha ny tokony ho izy raha ny fampanantenana raha tsy hisy fiovan-kevitra amin'ny ora farany de tokony amin'ity volana Oktobra ity no ampahafantarana an'ilay plan émergence Madagasikara na ilay drafitra ho fanarenana ny Madagasikara. Raha n'izany zavatra zany no jerena de hoe tsy maintsy mila an'ireo mpanambola zany ny fitondrana ahafahany manosika sy manohana an'ireo ataontsika hoe programme an'asa zay eritreretiny amin'ny fampandrosoana marina ny firenena de misy an'iny safidy nefa izay natao teo anivon'ny firenena mikambana iny inona sy antenena maromarina fa tsy maintsy hisy fiatraika an'iny zavatra iny iny tanora moa amin'izao fotoana rehefa miteny de hoe tsy tapa-kevitra fa iny ny fisalasalana teo amin'ny fandraisana fanapahan-kevitra teo anivon'ny firenena mikambana iny de mazava loatra fa tsy maintsy hisy akony eo amin'izay resaka hoe famatsinana zany drafitrasa hoentina mampandroso ny firenena izany raha pitso. Omaly ihany koa moa zany eto moa ny vahintsika avy amin'ny jeune RMDM fa omaly ihany koa na manalilira faralahy de efa nisy tamin'ireo mpanao politika no nde atao hoe nilaza ny heviny mikasika ny fahitany an'iny fanesorana ny ministrin-draraham-bahiny izay mifandraika tanteraka ao anatin'ilay fandraisany position momba n'iny ady misy eo amin'ny Ukraine sy Russie iny isan'ny nanontanian'ny mpanao gazety ohatra ny mpandrindra nasionaly ny antoko HVM Andriamatoa Rivorakotovao andeha aloha rahantsika vetivety ny fanehoan-keviny momba an'izay nitsongaitsika tao amin'ny fampahalalam-baovao ny Real TV. De raha misy court-circuit de misy visible satria za de tsy anisany olona mino mahitsy hoe tsy ny fanarahana, tsy ny fanekena raha tsy hoe de efa fanjakana, efa tsy mahafanjakana azy tsony zany eo amin'ny lafin'ny fibakiona. Aza dino averina mandeha fa reny lahadinika amin'ny sehatra ohatran'ireny efa farafakely ny telo andro na efatra andro mialoha de efa fantatra. De manontany zany ny olona hoe inona ny hevitritsika ary le hevitritsika io ny filohan'ny repoblika
fa raha tsy izay ny tanterahana dia lasa fusible zany a lay olona izy zany lay hoe voatorabato a dia tsisy niaro izy satria sarotra ihany inona amin'izany amin'ny firenena hoe misy ministra anankiray a dia manao ny mialatsiny fiteny manao saipatany dia amiko zany a dia fikorontanana ka rehefa nikorotana ilay firenena ho maintrany dia tsy maintsy jerena hoe iza no azo soroana mba tsy mahitateraka ny trano fa aloha ataony fusible. Araky ny fanehoan-kevitra izay narahantsika teo iny moa zany izay nataony mpandrindra nasionaly ny antoko HVM dia hoe aminazy zany tsy lojika mihitsy ny hoe nandinakanina natateraka ny latsabato andriamatoa minisitra dia nandeha tamin'ny safidiny manokana fa hoe tsy maintsy misy tenin'ny fampiarana sy tenin'ny fanomezana tamin'ny andriamatoa filosy ny eo anivon'ny gouvernement tamatoa izy nandray an'izay fanapahana zany zay ny fanehoan-kevitra teo ary be dia be tokoa aloha zany ireo miombon-kevitra amin'ny taoriana n'ireny zavatra tranga omaly ireny fa ny zavatra misy kosa aloha androany zany a dia zao hoe na inona zany aloha tenenina sy resahana sy vaovao inina ely sy ny compte fako alefa mamono afo a dia ny latsabato efa vita tsy ampiova ninina tsony amin'ny zavatra efa vita ny resabe atao ivelan'izay na ny esorina ny ministra Richard Randriamandranto na inina mpahafantarina na tamin'ny alalan'ny haino manjerim-panjakana ny hoe antsy nahazo fankatoavana tamin'ny filoham-pirenena sy ny prime ministre ny latsabato izay natao iny dia tsy ampiova velively ilay latsabato izay natao sy ilay isan'ireo firenena izay nanameloka niny Russie zany malona indrindra ilay fibodona tany zany izay ataony any Ukraine ary androany ny Amerikanina dia namoaka fanambarana ny masovon'ny États-Unis ato Madagasikara sy Comore ary amin'izany tao anatin'ity fanambarana ity no nampahafantarany hoe falo izy izahay mijoro anilan'ireo firenena miisa 700 hafa maneran-tany anisan'izany Madagasikara ozy izy sy ny nosy Comore izay ny safidy ny akatoa ny fehi-kevitra ny firenena mikambana tamin'ny 12 Oktobra lasa teo ka manohana ny sata amin'ny feny firenena mikambana momba ny fanajana ny fiandrianam-pirenena ary koa manameloka ny fanafiana nataon'ny Rosia ny Ukraine sy ny fakany amin'ny fomba tsy ara-dalàna ny ampahatan'ny Ukraine. Dikan'izany zany ho an'ny vahiny, ho an'ny olona mahay diplomasia, ho an'ny olona manana fahamatorana resiko ny teninao na manadolana rindra amin'ny fitantanana ny firenena sy ny rehetrarehetra dia rehefa safidy fa tsy manao ohatry ny zazakely hoe androany miteny tsi rapitsy miteny eny rehefa avy eo anao neutre sy ny sisa fa efa voaray ny vote efa azon'ny olona ny safidy dia tsy afaka hovaina intsony iny fanapaha-kevitra iny ry izy menada. Nisy moa ny kisarisarina lefa namana tamin'ny tambajotra natsikaiky ihany lay sary mijoro eo amina fitaratra anankiray dia rehefa ny avany aloha ny tazaninao dia Ukraine jerevana nefa ny lamosina ao fitaratra to Russia anamafisako an'ilay teny namana dolana rindra teo hoe tsy fahamatorana lasa to mivoaka miditra ohatran'ilay tsy ho teneniko efa fantatrareo ny toyan'ilay fanapahan-kevitra fa izao zatra tsara homariana ry izy mianadahy dia izao ity ministry ny rarahamba iny izay hoe nesorina eto ity dia efa ministry ny fitantanam-bola efa ministry ny fitantanam-bola izy teo aloha ary naverina ho ministra izy ary tamin'izany iny efa be dia be no nilaza be dia be no niteny hoe fa tsy manana olona mihitsy ve ity fitondrana ity amin'izao fotoana dia ny ministry ny fiarovam-pirenena Léon Richard Kotonirina indray no miandraikitra vonjimaika ny ministeran'ny raraham-bahiny. Ny fantaniana tiako apetraka aminao dolana rindra izay avy eo anivon'ny jeune RMDM dia hoe ho voasolo vetivety ve ity ministra izay nesorina tamin'ny toeran'ity raha ny tombatombanao. Raha ny tombatombana aloha zany dia mety mbola ho sarotra zay na mety hoe tsy voasolo vetivety zay satria ny antony ny olona mety mieritreritra ny amin'ny skandale zay misy na zavatra zay misy eo anivon'ny ny gouvernementa zay misy satria zay miditra eo mety ao anatin'ilay zavatra efa nisy hatramin'izay dia lasa mitondra faisana an'ilay zava-nisy ka mety ho zay no mahasarotra azy kanefa ny zavatra anankiray dia miankina amin'izareo ihany koa na hoe mamerina ny teo taloha indray koa satria betsaka izy ireo fa nisy enina moa no efa teo daholo
de mety ny amerina an'ireo isan'ny teo arina very zareo sa ahoana kanefa ny am'izay fotoana zay de misy filazan'ny gazety azy zay lasa ohatr'izay le fanjakana hoe fanjakana stagiaire ve zany fa mitsapatsapa de mandeha ny anina de ovany ohatran'izany sa ve équipagena mpanao baolina le izy de hoe reraka aloha ny anina de misolondray de misy ny mpiandry anina de ohatr'izany kanefa ny firenena le tantanina ka ilaina famatorana sy finiavana feno ny mitondra ny firenena ho any amin'ny tena fandrosoana zay tiana hipetrahany zany. Ie ka za zao te hanohy kely namana lira faralay ivirina kely ny tena mariny momba nyty resaka fanesorana ministra sy ny tarika ny fanesorana ministra de tsy inona fa ilay raha momba ny ady misy eo amin'ny Russia sy Ukraine ity fa ny zavatra misy mantsy de zao hoe teny ateo averiko le izy hoe malaza be hoa amin'ny tanora ity le hoe tsy tapa-kevitra ity fa raha ity reto mpitondra ireto zany ny volomboasary amin'ny ankapobeny de efa nampiseho foana nandritry ny BDB na imbetsaka nampiseho an'izay resaka hoe fisalasalana mifandraisana fanapa-kevitra izay nahitantsika taratra an'izany tamin'ny 2013 tsaroko tsara satria mpanao gazety tamin'izany ary isany nanao ny couverture n'izay tranga izay de ny hoe nisy ny fanaovana primaire na ny fifidianana savaranonando nataon'ny antoko TGV tamin'izany ny safidianana hoe iza no candidat ho atolotra ho fidiana ho arotsaka ho fidiana ho filoham-pirenena tamin'izany fotoana ary nivoaka tao anatin'ny fifidianana izay natao ny candidat tamin'izany Edgar Razafindrava ary tamin'izany fotoana izany indrindra dia nidera sy tena hoe nirehare ny teo anivon'ny volomboasary hoe tena sambany tsy nisy teo amin'ny tantara Madagasikara izany hoe antoko lehibe manao primaire izany ka nivoaka tao anatin'izany fifidianana izany de ity olona ity zany no candidat vetivety eo rehefa nandeha ny volana sy ny herinandro sy ny andro akory ary fa tsy volana akory de za aloha tena nanatrika an'izany ary nahitan'izany tantara izany tena vahavolombelona hoe vetivety eo mivadika ny rasa tonga de hoe lasa Andriamatoa Rajoana ary mampiana tampoka ny lasa candidat hoe ity no mahazo ny tsodrano ny filoham-pirenena ka mitovitovy ihany zany zavatra any am'izao zavatra misy zao hoe nahazo fankatoavana nahazo tsodrano nekena tsy nekena fa io tsisy marina zay tsy ho hita tsisy marina zay tsisy eo ary tsisy takona zay tsy ho hita raha pitsy hoe inona marina ny tena ao ambadika io fa araka ny efa ndresahako teo moa hoe io moa zany efa fanondry zareo fa raha pitsy raha vakapitsy tsy maintsy hivoaka foana ny marina ary tsy maintsy hizaka an'io karazana sinema izay natao io ihany izy ireo ihany ny fitoerana io raha pitsy hoe averiko le nyteneniko teo hoe ny mpamatsy vola ny vahiny tsy azonao atao kilalao ohatrany fa ny olona manana ny fahamatorana araka ny tenen'ny vahintsika teo fa de ho hitantsika eo moa ny toeny mikasika an'ity raha tia namana lira farala lehibe ny vondrona parlementaire ty meo anivony anteny meram-pirenena moa de tena anteny hoe le gouvernement taray manontolo mihitsy no efa tsy mahomby zay no ary tena hitantaratra nezany zavatra zany hitantaratra amin'ny zavatra misy zay iainan'ny malagasy amin'ny ankapobeny raha ny antotanisa farany raha teo de tafakatra 1.20 isanjato ny tahan'ny olona miaina ao anatina fahantrana lalina eto Madagasikara fotoana zao izy androsoana indray ilay fitsipahapitokisan'ny gouvernement ahoana ny hevitra ao Andriamatoa Rindra mahakasika an'izany ny zavatra misy zany ny am'izay fitsipahapitokisana ny gouvernement izay fotoanan'izao ka ny zavatra miseho no mahatonga an'izay la hoe fotoanan'izay satria ny antony hitantsika fotsiny fitakina mbetimberoa zay misy amin'ireo sehatra maro isan-karazany zay tena hoe tsy fahombiazany intsony na tsy fahavitana asa ve de ao anatin'izay no mahatonga ny hoe tokony fotoanan'izao zany tena anovana io gouvernement io satria efa tsy mahafetsony ary tsy mahavita ny rarahany satria ny antony eo zao ny staty de mampalahelo roana satria tokony isy zany ny fepetra tokony raisina nefa reny olona reny efa hatramy tao amin'ny 20 taona na 30 taona nesana tao anatin'izay sehatra asy zay de ny vahaolana zany de fandroana an'izy ireo de tsy mahita anna misy zany io moa efa ela
ny betsaka noho ny teny, ny maro noho ny teny hoe tokony efa soloana efa ela ity gouvernement ity ary tamin'izany ara moa de tena be dia be ary mbola misy manamafy amin'izany hatramin'ny prime ministre aza efa ela ihany koa satria izy ny lehibe any exécutif no tokony efa ny soloana satria araka ny tenenin'ny vahintsika teo maro be ireo tranga izay hita social ny toe-karena sy ny sisa izay efa hita hoe tsy tafavoaka intsony ny fitondrana dia be dia be no efa nitaiky an'izay hoe tokony esorina fa io moa zany ny zavatra misy ary tsapatsika zany na manalilira faralahy hoe rehefa avaty amin'ny fanoherana no miteny hoe zao atao dia tsy maintsy no mifanohatra amin'iny foana ny ataony eo anivon'ny fitondrana ny fanoherana miezaka tsy mitsikera fotsiny ihany fa mitondra vahaolana mitondra sosikevitra ary tokony ho faly aza ny mpitondra ankehitriny manana ny fanoherana izay manana fahendrena amin'izao fotoana izao satria tsaroantsika ihany koa ny fanoherana tamin'izany fotoana izany na manalilira faralahy fa tena fanoherana tsy mandeha amin'ny laoniny fa dia tena hoe alako bika tsy tiako tare tena hoe olona ny jerena ary fankalana olona ny tena mivoiziny fa amin'izao fotoana izao tena hoe le firenena ny jerena ary zany no voiziny fanoherana ao amin'ny alalan'ireny fanehoan-kevitra maro samihafa izay ataony ireny dia nefany rehefa miteny mpanohatra araka ny teneniko teo dia inina tsy enona fa miziriziry foana ao anatiny ilay efitra izay everiny fa ampahomby amin'ny fitantanany eo anivon'ny mpitondra zany fa ajantsika eo ny firesahana ny vaovao mikasika ny ministra ny raharaham-bahiny sy ny fanesorana azy iny fa andeha isika hivadika resaka hafa izay mbola malaza ihany koa na manalilira faralahy dia tsy inona fa ny fanehoan-kevitra izay nataony ramatoa Christine Razanamahasoa filohan'ny antenimieram-pirenena ny alatsinainy lasa teo rehefa nanontanian'ny mpanao gazety izy momba ny fahitany ireo solombavambahoaka izay voatonotona amina raharaha maloto samihafa sy ny mety ho fandraisana andraikitry ny antenimieram-pirenena momba azy ireny. Toy izao indrindra ny valiteny izay nataony ramatoa Christine Razanamahasoa mahakasika an'izay fanontanian'ny mpanao gazety izay notsongaitsika tao anatin'ny fampahalalam-baovao ny ABC. Ianao lehibe an'le androm-panjakana. Entoko. Ahoana ny fahatsapanao an'ilay hoe voaloto le androm-panjakana mora ny mandoto fa reny ariary sahala amin'ireny fa betsaka koa ny maloto fa misitrika any ambadika angamba fa aoka koa hitorabato azy ireo izay tsy nanoto misy Sahia Lasa anjely ve fa izay tsy mety areny. Io moa zany dia reny ny fanehoan-kevitra magaga ihany izy mianadahy hoe fanehoan-kevitra tsy avy amina olon'olom-poana fa olona tena tompony andraikitra voalohany amina rafitra everiko fa faratapiny eto amin'ny fitantanana ny firenena zany hoe filohan'ny antenimieram-pirenena izany fa tena mahagaga sy mahatalanjona ny mahita hoe tahaka ireny le izy zao mantsy ny zavatra misy ry izy mianadahy hoe ireo solombavambahoaka ireo anie ka misitraka ilay atao hoe tsy fahafahana manenjika azy ireo ao anatin'ny zavatra mitranga kanefa vao maika ao anatin'izany mbola mipoitra ny zavatra toy itony tsy takona fenina mantsy iny raharaha iny zay ataoko anaty fonoteny hoe solombavambahoaka sokajiana izy moa zany teo no teny hoe misy ny mandoto zany hoe misy zany solombavambahoaka mahatsapa ny tenany ho voaloto anisan'izany solombavambahoaka eny amin'ny boriboritany faharoa misy anay eny ramatolanto rakotomanga tsy takona fenina nge reny zavatra rehetra nitranga ireny ary tsy hoe fanendrikendrehana na resaka novolena fa ny ely teny amin'ny tambajotra ny arahany rehetra nahita ny tena mampalahelo dia filohana rafi-panjakana manana ny maha izy azy no lasa manjary toa ataon'olona karazana vazivazy ratsy na ironia manoloana ny fihetsika tsy voatandrina sy tsy fahamatorana aseho an'ny solombavambahoaka raha ny teny amin'iny boriboritany faharoa iny manokana ny resahana dia ny tena mampanontany ry izy mianadahy dia izao hoe be dia be ny zavatra mitranga eto amin'ny firenena ka raha vao mikofoka fotsiny ny avy aty amin'ny fanoherana dia amironana dosie maro samihafa fantatsika loatra zany ny vava aza tandremana mafy rehefa isokatra fantatrao tsara Clémence Ranirina fa ny antsika hatramin'ny fehezanteny mot par mot tena misy miaino misy mienregistre misy miteny hoe zao no lazainao tamin'izao daty sy tamin'izao ora dia tena magaga be mihitsy zany hoe mananontany eo akaiky anao eo foana ny fonja sy ny fitsarana rehefa misy tranga zavatra ohatr'ireny fa ity zany dia atao hoe tena tratra eo ampanaovana n'ilay andraikitra ilay olona voatonona solombavambahoaka zany hoe ombany fitariany filohan'ny antenimieram-pirenena fa inona ny valiteny dia tsotra be tsy misy anjely eto
Mbola nampiny kely moa izy teo hoe misy ny manao fa takotakona ny ambadimbadika any ary izy aminareo zay milaza sy mandoto io izy no samy milaza fa tsy nanota taminareo rehetrarehetra reo fa zay tsy mety arenina raha mba azo natao an'izany avokoa ny zavatra rehetra teto amin'ny firenena Clémence Ranirina sy Dolana Rindra hoe vitan'ny fitenenana fotsiny hoe zay tsy mety arenina ve ny zavatra rehetra zay tsy fahombiazana sy tsy fetezana tena hita miariary mivantana atao eto amin'ity tany sy ny firenena ity ny mampalahelo dia zao giazana le malagasy rarana minitsy rarana aroa fa le zavatra andrarana mihitsy no hanaovan'ilay manana ny heveriny io manana fahefana fanaparana an'izay fahefana zay tetodika aminao atao amin'ny vahintsika hoe ahoana nandraisanao an'iny fanehoan-kevitra iny fa tsy resaka amin'izany be dia be moa ny tany amin'ny tambajotra fa hoanao manokana eto ianao zao dia tianay hoenona hoe ahoana ny fahitanao an'iny ny fahitako manokana an'izy iny zany dia zao aloha voalohany indrindra tadidio fa tano-tandalàna i Madagasikara ary ny toerana misy an'ireo ray aman-drenitsika reo anie dia toerana mpanao lalàna ohatrany hoe tokantranontsika zany izy ity dia ireo ny ray aman-dreny dia mandrafitra ny lalàna zay tondrana ny tokantrano kanefa ny mifanohitra amin'ilay teny fahamarinanao amin'ny baiboly arak'ilay hoe teny anankiray miteny ohatran'izao hoe zaro amin'ny lalana tokony aleny zaza fa rehefa lehibe izy tsy ala amin'izay ka raha ny teny ohatr'ireny zany no zava-misy dia zao ka ireny ny zava-nisy aloha ka zay le hoe randroaraka tany tsy azo rofina tsony ny akony reny anefany mety isy hialoka ao anatin'izay resaka izay rehefa avy eo indray hoe azo atao ve zany mialoka amin'ireny hoe rehefa nanao fahadisoana zany ianao dia hoe izay zany no atao rehefa avy eo hoe tsy anjely fa ohatr'izao fa olombelona ka dia zay tsy nitora-bahoaka zay tsy nanota no hitora-bato ohatr' izany ka nefany ao anatin'izay fitantanana ny rafitra rehetra ao anatin'ny fanaovana lalàna zay ny tenan'izy ireo dia izay mihitsiny dia tena mahagaga indrindra amin'izy io ka dia mamenatra izany zavatra izany ary ny zavatra resahany koa teo dia miteny hoe mandoto misy mandoto ny olona nge tsy nandoto fa izy mandoto ny tenany ary zay le zava-nisy hita zavatra hita no resahana sy jerena fa tsy nisy olona hoe tonga dia nandoto azy na ohatr'izany ka zay indrindra ny hoe tsy maintsy ilana fitandremana mandrakariva ny zavatra rehetra izay mitsanga satria mety hitondra ny akony ratsy eo amin'izay firenena izay zavatra misy izay mampatsiaro atantara ry izy mianadady resaka torabaty ity satria zao mantsy zany le sary hitantsika eto hoe tratra amin'ny andraikitra sy ny zavatra tsy mety izay nataon'ilay solombavam-bahoaka izay solombavam-bahoaka ny eo anivon'ny fitondrana manohana ny fitondrana fantatsika tsara raha tsy resaka fa tsy ny solombavam-bahoaka lantorakotomanga tsika dia izao tena lohalisitra mihitsy dia hoy aho hoe tratra ilay zavatra tsy mety miariary hita-poko hita-pirenena dia ny valiny dia izao tratra amin'ny zavatra tsy mety natao dia izay mitifitra an'iny dia avy dia hoe izay tsy nanota taminareo no kitorabato aminy fa mampatsiaro atantara ho satria tsaroako tsara ho antsika ozy izy moa ianao namana Clémence Ranirina mba ohatry ny ahoana re zany raha nampiarina tamintsika dia hoy amina tsy mety ampiarina amintsika ilay satria tsika toa hoe tratra nanao ratsy ka mangataka amin-drana fo hoe amin-drao fo re zay dia aza torahana vato tsy zay fa ny tena olana dia izao le olona tsy manao ninninona sy manao ny fahamarinana mijoro miaro ny vahoaka paf ny vato be dia be atraiza lasa kilalao fahita ny cybercriminalité sy ny fitsarana sy ny sisa hainy tena hatramin'ity rafitra rehetrarehetra ny anivon'ny fitsarana fa ny olona izay tratra tena manao ny zavatra tsy mety dia tsotra fotsiny tenin'ny olona avy any ambony hoe izay tsy nanota taminareo no ka hitorabato tena mampieritreritra le izy satria ho iaho hoe iza zany no tsy maty manota eto ary mampalahelo le izy namana Clémence Ranirina sy Dolana Rindra hoe ny olona efa manana immunité averiko ihany no mbola harovana tahaka izany zany ve zany tsy midika hoe mbola kelikely zany iny fa asa indray dia itoy eto moa tsika hita ny toy ny tantara fa amiko tsy dia fihetsika tahaka ireny loatra no nandrasako sy nandrandraiky tamina ray aman-dreny lehibe filohana rafi-panjakana tahaka ireny dia miteny an'izay ianao dia zaho tena mahita hoe impiry zay reto mpitondra isan'ambaratonga ny reto no misilifatra ny anaty serasera impiry zay be dia be prime ministre koa efa nisilifatra indray mandeha filoham-pirenena impiry misilifatra foana ka io serasera io re tompoko dia tena mahafaty io mila tandremana tsara ny zavatra rehetra izay teneniny vava ary akoatran'izay mahatsiaro koa namana lelira farala satria taoriana ny voany latsaka iny izay tsy nanota taminareo no kitorabato azy iny dia rakotra nio tsy mbola nahita hoe fe anankiray na tranga anankiray
nahazo teraka buzz be tamin'ny Facebook ohatran' iny tranga iny. De nisy tao hoe olona nangalatra kiraro. De ny fatorana teto amin'ny tendany le kiraro. De hoe dahalo mpangalatra zay zany le resaka de hoe tratra nangalatra. De ozy ny olona mamaly ery amin'ny commentaire hoe zay tsy nanota taminareo no aoka itorabato azy. Lasa fomba fiteny zany zay amin'izao fotoana zao ary ny fotoana tamin'ny fitondrana teo aloha nalaza ilay hoe azo raisina fa tsy mitombona. De zao ndray zany zao lasa mampalaza an'ity fitondrana ity ny hoe zay tsy nanota taminareo no aoka itorabato azy. Mampalahelo hoe zany ve no zavatra misy. Resaka immunité ianao teo na manalilira faralahy. Zany moa ny zavatra misy de mbola nolaniny ny solombavam-bahoaka indray ny fanomezana immunité ny ben'ny tanàna. Zay ny le teneniko hoe mba asiana ray aloha le lalàna efa hitsakitsahana tapoloha mpanao lalàna izy fa tena hitsakitsahana taiza mbola nisy ben'ny tanàna omena immunité zany fa faharoa manarakaraka zao neny nanaovanareo an'le immunité anaovanareo an'izay daniny kibonareo hoe am'izay zany voaharotsika de tsisy afaka mipedy atsika de samy manao zay tiany de samy manao zay mahafinaritra ny fony omaly aloha rehefa nijery vaovao farafaratsiny no iaho mbô nahita n'ilay député avy any Fenerivo Atsinanana mbô nireagira ihany tamin'ny mpanao gazety hoe mba niezaka nitondra explication fa le raha matoty izay nitononao teo le député tsy hita razy zay le hoe qui ne dit mot consent zao fiteny frantsay tsy miteny ianao de manaiky matoty tsy miteny ianao zany ao anatin'le izy de zay aloha zany ny hita teny amin'ny vaovao fampalalam-baovao omaly ny zavatra antranga ihany koa rehefa nijery vaovao omaly de zao niteny ihany Ramatoa Kristina Razanamahasoa niezaka fa reny le tonga amin'ny fitenenana ihany koa amin'ny fitentsika hoe rano raraka tsy azo lofina tsony efa lasa iny de efa enregistré iny tafapetraka ny anatin'ny archive fa niezaka indray mbola nanome lesona indray Ramatoa filohan'ny andemeram-pirenena ary niteny hoe tsika mpanao lalàna fa tsy mpanatateraka tsika aza manitsaka plate-bande mpanatateraka ary ny mpanatateraka ihany koa aza manitsaka plate-bande ny mpanao lalàna de indrana ny teninao teo namana dolana rindra izy ianao teo hoe zara amin'ny lalana tokony ho izy ny zaza zara ty teny mihitsy hoe matoa ianao ny safidy anao député de fantatrao tsara ny lalàna fitsipika amin'ny feany zany hoe inony ty andraikitra miandry aty fa tsy tokony ampianarina an'izany na tokony ho tenenina ohatrany zazakely hoe aza manitsaka plate-bande tokony ho hainao zany hoe aiza ny lalana tokony alehako ary aiza ny lalana tsy tokony alehako ohatra tsika eo amin'ny commune tsika tsy mitsofotsofika ary amin'ny mpanatateraka ary fa ny anjarantsika de mitsikera ny anjarantsika de mitendra fa misy tsy mety ny anjarantsika de mitondra ny tahitam-bahoaka hoe ty misy ohatran'izao ny anjarantsika de manara-maso fa averika le teneniko teo hoe tsy vahaolana tsony io nanteny ary Ramatoa filohany andemeram-pirenena fa efa haingo diso any arivo le izy diso any arivo le izy efa any anaty archive reny Ramatoa filohany andemeram-pirenena de ny amin'ny manaraka aza atao tsony fa zany efa kely ny finoako hoe tsisy anao fa mbola izy foana ny anao satria zay teo daholo ny olona nakako samy nanao kely teo daholo de samy manao daholo ny rehetrarehetra lalan'le serasera mantsy malama be de misolifatra daholo rehefa tsy mitandrina eo mpandehanany eo ambony toy ny akoho mandeha ambony safy izy io lanjalanjaina tsara zay lazaina satria ny olona koa ane rehefa olom-panjakana na olona manana andraikitra goavana eto amin'ny tany sy ny firenena ianao de andrasan'ny olona zay lazainao ary jeren'ny olona ny fihetsikao manaraka izay ambaranao sy resahanao ve de resaka an'izany tsika Clémence de hoe ozy izy ianao teo hoe nalaina le mpangalatra kiraro sa ina de arany de misy de hatramin'ny resaka madinika kely ohatrany hoe azan-drano entina atao voandalana ary de asiana olana ao anatin'izany iresaka koa zao misy andreo le mpaneho hevitra sy mpamoaka vaovao amin'ny tambazotra tserasera irahantsika malala tsara imalama izay mbola voatazona ponja vonjo maika hatramin'izao toy izany koa sy tan'ilay raha marivelo tena hoe any an-tany mora ry zareo amin'izao fotoana izao de eo zany mamperitritra sy mampanontany tena hoe ny olona tratra azafady fa ty le teny malagasy hoe ny olona tratra ambotsy omby amin'ny fanaovana fisandohana andraikitra izy indray no arovana eto ino no nahatonga le vazivazy ratsy nataon'ny olona teo amin'ny tambazotra de be moa zany ny fanehoan-kevitry ny olona tao aorianany indry izy mianata ary izay indrindra no ka mialohan'ny hidiranao amin'izay fanehoan-kevitry ny olona maro be zay te anontany hevitry ny vahintsika Andriamatoa Dolana Rindra avy amin'ny missionnaire MDM hoe ny resaka teo namana lira faralahy momba ny kamalama sy stanlera maro velo ahoana ny fahitanao andreny tranga ireny raha toa ka marina be ny zavatra andresan'ny Lily teo hoe ny tranga tena mamenatra mampalahelo
mampisangam-bola koa raha satria ny fotoana zao ne olona voaroroy am resaka halatra volamena mivoaka na voaka mifonja de nefa ny reto olona reto napahafantatra vaovao nanaitra ny fiarahamonina ny amin'ny hoe misy zavatra tranga ohatr' zao ary ny teny ny fitondram-panjakana hoe andray sy fepetra fa misy an'izao mitrangany fa avetrany de any amfonja am'izao fotoana zao na de mbola hoe nampidirina ponjafonjy maika azy manahoana ny fahitanao an'izay mizana tsindrinila fitantanana tanila misy eto amin'ny tany sy ny firenena izay indrindra le zavatra hitantsika hoe tena tsy mety lay fitantanana na ny fanehoana ny lalàna tokony piarina zany any amin'ny tokony anampiarana ny lalàna zany tsy voampiatra le lalàna fa ty amin'ny tokony tsy ampiarana ny lalàna no ampiarana ny lalàna ka izay zavatra zay de efa fadisoana lehibe ary zay le teneniko tseo hoe le fitantanana mihitsy zany no tsy mandeha am'izay tokony izy ary lasa ohatrany hoe misy kely tsy mba mamindro misy lehibe tsy andrikeloka satria ny lehibe ao anaty fitondrana ny kely tsy mba mamindro de tsy ano anatin'ny fitondrana fa mety manana an'izay an'izay de tahak'izay zany le izy ity ka tsy tokony ianao an'izany ny ty fitondrana ity fa tokony hijery tsara ny hoe tsisy kely tsy mba mamindro tsisy lehibe tsy andrikeloka zany fa rehefa ampiarina ny lalàna de tokony ampiarina amin'ny rehetra mihitsy zany ary mitovy ny fampiarana an'izay fa tsy hoe mitanila arakaraka an'izay fa zay fisehon-javatra zany de tokony jerena ary jereny fotony araka le lazainareo momba ny malama iny moa iny zavatra iny tokony isy fanadiadina be nge tokony adiadina le adiadina be le izy le vazaha ao anatin'izay zavatra zay ary maninona moa izy zany tsy raisina ihany koa ny fitoriana zay ataony mampalahelo daholo zany ary zay le mampiseho an'le hoe fitanlanana zany zay misy ka izay zao zavatra anankiray izay le mahatonga le nahatonga antsika ny teny hoe zay tsy nanotra taminareo fitorabatra azy ho sahaza ve zay zavatra zay tsy sahaza ny hery malama zany zavatra zany kanefany tokony hijery zay zavatra zay ary tokony jerena zareo faran'izay aingana zay zavatra zay satria mamenatra ary mampalahelo zany fampiarana lalàna tsy am'zay tokony ho izy tokony anao fikarohana zay iverina am'le resaka réaction na manalira fararary fa aveo fa raisiko kely zay resaka malama zay ty teny fotsiny hoe za teo nanatrika an'ilay fanaterana n'ilay fitoriana tery amin'ny BC de ny zavatra misy zany de naveriny teo anivony brigade criminelle fotsiny ilay fitoriana na eno zao tsy haiko iny omaly sa fakomaly ny filohan'ny syndicat ampitsara ny teny hoe tsy tokony isy an'izany hoe mametraka fitoriana de tsy raisiny zany fa za zany eto de tena manitsy kosa fa tena misy zany hoe olona mitory fa tsy raisina ny fitoriana de io zao nitranga malama manokana napetraky mivady ny Doris Rakoto Samuel ny fitoriana teny amin'ny brigade criminelle de naveriny teo anivony brigade criminelle fotsiny hoe tonga de ataovy soit transmis na ST eo anivony parquet fantatra tsara nefa fa eo anivony parquet tsy misy greffier de mazava loatra zany tsisy andray iny zavatra iny fa raha ny tokony ho izy zany tokony raisiny teo anivony brigade criminelle foana ilay fitoriana mba nafana aloha zany ohatr'izay efa nandroso ilay fanadiadiana ny ilay vazaha izay tondrony malama ho tomponantoka amin'izany resaka hoe manao trafikana bala sy sisa zay nambarana tao anatiny ilay fa nihokevitra izay nataon'izay tokony zay zany aloha nisy fa de miravoravo tanana fotsiny koa zany eo anivon'ny polisy de lasa miandry an'ilay greffier ve zany hoe vita ny greffier vao afaka raisina lay fitoriana ary amafisy koa zay anitsiko kely angambany zay zavatra zay ny zavatra nyteneneny ny filohan'ny syndicat tsara hoe mety misy any ireo sonjiray loha satsilozan'izay mamarara fa zahay manokana zao anatin'ny rafitra mpitatitra izay tarihako nitory izahay anireo mpanao an'ity taxi moto tamin'ny fotoanandro rehefa nitspahatsika teo anivon'ny conseil municipal izy nefa mbola reny mbola miteneny amin'ny télé sy ny sisa de nanapa-kevitra nitondra andraraha teny anivon'ny polisy ny chef ny commissaire central raha teo tamin'izany fotoana ny teny hoe hoe manina moa hoe nareo mbola tsy nametraka plainte aty aminay de iny tokoa fa nametraka le plainte aveo ny lazaina hoe loatsy aty aminay fa mba hampahomby azy ataovy ST ary amin'ny parquet ilay fitoriana natao ST tany amin'ny parquet am'izay le fitoriana niaraka am'ireo andinin-dalàna samihafa no lavina naveriny teo anivony parquet fotsiny ka mialatsiny aloha zany fa de marina be ilay filazana hoe misy kosa ireo olona zay tena tsy mandray fitarainana sy fitoriana izay everiko angamba fa tena tsy manaja lalàna sy tsy mifanaraka amin'ny lalàna mihitsy fa niza mitory de tokony ho raisina foana ary raha misy ny azo lavina ohatr' zany mba mangatak'izay mba tokony nampiarina taminay zany tamin'ireny fotoana nitoriananay ireny hoe lavina koa tsy
mety fitorianareo ty fa maninona rehefa ny sasany raisina rehefa ny sasany tsy raisina zay fotsiny zay eo ihany fa hitanareo le fiazakazahan'lay dingana rana ao anatin'lay fametrahana fitoriana tadiditsika tsara fa tena voany voaka teny amin'ny tambajotra fotsiny ny hoe misy fitoriana napetraka mahakasika ny malama de tampotampo eo de avy de malama MD no hita sy eny tetsiteroa ny tiako lazaina hoe zay mihitsy ny mahagaga ary taoriana ny fidiran'ny malama tany amin'ny fonja aza nge de tsarovy tsara fa mbola nytoingeny tsy fandripahalemana tany amin'ny toerana zay nitaraina sy nampitabataba azy iny be de be ny zavatra tena hoe tsy mampiorokoditra mampatahotra hitatsika zany faty olona tsisy lohany sy ny sisa zany de magaga hoe tena tsy mampiorokoditra tsy mahataitra ve ny fitoriana mahakasikana zavatra efa hita ary mahasamteny le olona ino moa zany mbola tantara amitoy de hitatsika eo ny toyany fa tsy haitsika ny tsy niresaka an'iny fa iombonako ny teninao Clémence Rarnirina raha ny teny an'le hoe raha nisy angamba ny tranga zay tena niteraka laza be miezaka miteny gasy tsy mifangaro mihitsy io de ity resaka mahakasika Andramatoa Christine Razana Maso ity tena be de be ny fanehoan-kevitry ny olona mahakasika an'ity zavatra ity andao jerevantsika hoe ohatry ny ahoana ny fahitan'ny mpikirakira tambajotra ny fanehoan-kevitry ny filohan'ny antermera-pirenena andao nge raha tsika mijery vakeko angamba ny ty anankiray ty hoe unité ozy izy dans l'impunité zay zany ny fanamariana voalohany ity indray moa zany misy anankiray hoe izay tsy nanota taminareo ono nao ka hitorabato azy resaka azo sarobidy anefa ilay raha de inony zany no nanagadrana an'ilay chauffeur tsy manatsiny mahagaga maro zany fanamariana manaraka fanehoan-kevitra manaraka moa zany ny tena marina kokoa izy ozy tsy azo toram-bato madinika anefa ozy menaka gazo tsy rariny fandray am'le resaka malama zay vonresantsika farany teo de eto indray de misy an'ity anankiray ty hoe eritrereto nge raha député ty mana hafa no tratrana anao afera hafahafa ngamba mialatsiny fa zay moa le sotrate ngamba titinina mihitsy no andetika tsisy resaka amoan'ny karazana article sy code pénal le mbo marina moa de manaraka indray misy maneho hevitra ihany koa ny amin'ny hoe inona moa zany tsy hanafoanana ny assemblée nationale tena tsisy fotony be de be moa zany ny fanehoan-kevitra eto raha tsika mamaky angamba izy ity namana lilira faralaha vakitsika ezahantsika hoe zany amaky ny ilany havanina avia de nao mikisaka makany amin'ny havanany ny akavanantsika ity zany de fanehoan-kevitra anankiray izy tena nanamarika tokoa satria de tena zao zany ny votoatin'ilay izy hoe hoany tsy maty manota ozy any se zay tsinjoko avy ety fa salama sy anatin'ny tsanjaka tsara ery te hiteny fotsiny ary se hoe ny didy tsy ananatiana ny lalàna tsy tiavakavana ny teniko anefa zany tsy teniko anefa zany fa tenin'ireo razambe lazaintsika fa endry de tiako ampiana hoe rehefa vandana de kary mbola tsy teniko ihany koa io fa ilay lazaintsika hoe fahendren'ny razana malahelo ary se fa tô mandrara kilomby-andoha isika sady afaka itsika ny fahendren'ny sotoavina nolovaina tamin'ny razana no tsy asiana dika ny lalàna velona de agaga ve hoy se raha tsy hisy toerana ho an'ny hitsy ny tsony eto satria ny teny sy ny fihetsiky ny olobe mihitsy no mandrehitra ny atezerana alohan'ny rariny rena marobe ny lalàna eto Madagasikara saingy marefo na maivanina foana ny fampiarana azy voatsindry ilany mizana mijery ody tava sy loko tsaranga ny mpandanja naorina eny ambonin'ny tany avo avaratra angamba ny marina ary seka sasatra mikodito vato mitady zay tany iarenany zay ry se minao fa mbola misy sombo-panasy andindiniana an'izany zay aloha ametrabeloma vetivety afa mbola mifamotona amin'ny rotorotom-piainako raha kely mavitrika sahirandava zay zany lay fanehoan-kevitra zay tena nanamarika tokoa manoloana indrindra ho andreny zavatra nitsanga tato anatin'ny ora vitsy mihitsy fa tsy hoe andro vitsy nitsanga teto amin'ny tany sy ny firenena ka mampalahelo nitsanga ohatra an'ireny hoe tena miteny ireo olona rehetra tsy niteny hatramin'izay hoe tena zao ve ny afarany Madagasikara zao ve ny afarany le firenena ankehitriny zay ngamba ny mikasika an'iny namana lilira faralaha namana dolana rindra avadikitsika kely mipejy iresaka tsika mikasika politika ihany iresaka fifidianana isika iresaka mondridridrira mikasika ny resaka fanomanana am'zao fotoana zao de mirosy sika amin'ny fandrafetana ny lisy mpifidianana izay
refonte moa zany le atao zany hoe arendrika manontolo ilay lisitra atreto aloha ny zavatra hita de tsy mandeha araka ny tokony ho izy sy araka ny nampanantena ny seny iny zava-misy nolazaina fa hoe isy ny fitsidiana isa-trano misy mitondra tablety amin'ny fanisana mpifidy zao nefa raha ny zava-misy de mbola tsy misy ny fitsidiana isa-trano amin'ny akapobeany ary taratasy sy penina no ampiasaina ao anatiny izay fitsidiana isa-trano izay atao ho an'ireo vitsy izay ahitana an'izany fitsidiana ifotony zany. Voafetra nefany ry izy menada ny fepotona ahafahana manatanteraka an'izany fandrafetana ny lisy-pifidianana izany etsy andaniny nefany isisihana ihany koa ny fanaovana kopy sy karapanondro faobe sy ny sisa anao ahoana namana dolana rindra ny lisy-pifidianana hivoaka eo raha ny fahitanao anazy. Raha am'izany tsy fitombanana rehetra resahana izany no jerena sy tarafana an'le izy de lisy-pifidianana zay tena hanahirana ary tsy atokisana zany ny zavatra mety hivoaka eo satria na ny fitaovana ampiasana zany de mbola tsy tena tsy ampy araka ny tokony izy ary na ny anina ihany koa nge na ny commune zay any amin'ny any ivelany ihany tsy eto amintsika eto ihany fa mbola tsy mihetsika mbola tsy tonga any daholo na ny fitaovana na ny fokotany azy de manahirana zay zavatra zay de zay zany le teneniko hoe ny zavatra ivoaka eo de zavatra tena nanosarotra fa tena tsy mety tsy ety mihitsy ary zay no anombako any timany am'ilay teny navoaka an'zareo hoe tsy momba an'io zay ary tsy kasika tsy anao ifampiraraha am'zany zavatra zany satria efa tazany sahady zany izay zavatra zay de tsy mametsy iny satria ny antony raha mbola itsofoka ao ianao de lasa mifampiraraha de lasa ianao ary tsy ao anatin'ny zavatra lazaina fa ao anatin'izay zavatra zay tam'le hoe fanambarana le tany rosiana hoe avy amin'ny marika valimanana ny ofisiny fanambarana maika ave fa ty zavatra ty raha vao tsy manao fanambarana melony fotoana oatra zay fa endrena be zay satria hita hoe ohatrany tsy ho tomombana ty zavatra ty fa ny zavatra tiako atongavana ao anatin'ity zavatra ty ny tena tokony ho izy amin'izy ty manko de tokony araka le tenentsika refonte totale ny jerena de anifotony mihitsy zany ny tena mahafantatra ny olona fidiny io ny fokotany mihitsy zany ny tokony hanana an'izay andraikitra zay omena an'izay andraikitra zany ny fokotany rehetra era Madagasikara de eo ny commune zay manakaiky azy ireo zany tokony hiara-iasa am'izay ary ny fokotany mamoaka lista ho aminazy atao petradindrina mihitsy ary atsona fivoriana fokon'olona zany rehefa avy eo de manao fivoriam-pokon'olona de tononony eo ny anarana de hita eo zany ny hoe ny eo sy ny tsy eo satria mety misy koa ny olona mangataka fifindramonina de nefa voatoninao ihany ny anarany de ariko izy ohatr' zany de zay le zavatra hoe tsy maintsy anifotony mihitsy zany tokony hijerevana zany misy koa ny maty nefa mbola misoratra ao anatin'ny fokotany zay de ao anatin'izay nefa ny tokony anangana ihany koa rehefa vao fantina tsara zay zavatra zay anangana fokon'olona ao amin'ireo fokon'olona zay misy eo amin'le tanàna mahafantatra an'le izy mihitsy no manangana olona dimy na ohatr'izany mba ise anara-maso ny fifidianana zany rehefa avy eo satria zay mihitsy ary ny vahoaka nge zay mihitsy ny zavatra tadiavina satria tsy mahavonina ny vahoaka ao anatin'le mifidy ane de hoe hifidy ary zahay de ny fidinay nefa ny tsy holany ka lasa mandray andraikitra ny vahoaka am'izay fotoana zay hitany tsara le izy ary ampazoto azy ny andray anjara am'zany atao hoe lafy ny fifidianana zany satria ny tena atahorana nge de ny safidim-bahoaka zany no atahorany vahoaka de zay mahatonga ny hoe tsy maintsy eny amin'ny fotony mihitsy ny zavatra tokony atao eny ary to ya misy fanamariana kely angamba ny mikasika an'izay aloha na manadolana rindra de zao hoe raha miresaky sika n'ity fandrafetana lisy-pifidianana vaovao ty de be de be aloha zany ny efa nanao fanamariana nisy zao ny teny hoe rehefa tonga ao amin'ny zareo ilay voalaza zany fa mpanisa mpifidy mpanoratra ny anaran'le mpifidy de raha ohatra zany hoe zany ao anatin'ilay tokantrano de miteny zany le olona hoe za rery ny eto fa aleo fa ameko anareo daholo ny ireo misoratra ao anatin'ny carnet pokotany dia avy hatrany zany de lavin'ilay mpanisa zany fa de tonga de hoe le olona za rery zany no tafiditra ao anatin'lay lisitra tsy misy zany ny toromarika ny amin'ny hoe rehefa tonga eo zareo de asevo manantona any amin'ny fokotany fa de za rery ho voasoratra ao de iny le mampametra panontaniana n'lay olona andray anjara amin'ny fifidianana rapitsy hoe voafafa na tsy voasoratra any anaty lisitra ve zany ireo rehetra izay miara-mipetraka sy miara-monina fianakaviana sy ankonana miaraka aminy ao anatiny izay tokantrano zay misy anazy zay ao anatin'izao fanisana mpifidy izao
Ya, resaka an'izay ianareo dia hoy aho hoe io indrindra anie ny antony nahatonga ny antoko tiako Madagasikara izay niresahan'ny mpandrindra nasionaly teto moa tamin'ny heriny ny hoe nanangana an'ilay atao hoe comité de vigilance entina hanamporofona fa tena mahatsiaro fa sady eo ny hoe tsy mahafehy an'ilay asa tokony ataony amin'ilay fanavaozana tanteraka an'ilay isym-pifidianana ireo rafitra mikarakara an'izany no tsy mitombina ihany koa ny mahamaly eo tena an'ilay rafitra efa nahenoana fitarainana siakony be dia be io comité de vigilance natsangany atoko timy io na henonany hoe raha misy tokantrano 10 amin'ny toerana anankiray dia izay tokantrano fantapantatra fa miandany amin'izany antoko izany dia inina tsy andehanana be dia be ny tranga androany maraina zao avy any ambanivohitra Mahajanga dia nahazo akony koa ny tenako hoe tena tsy misy ety na dia solitera anankiray amin'izany agent recenseur izany entina ilazana hoe andraikitry ny antoko politika mihitsy ny malina tahak'izay ohatra omeny antoko tiako Madagasikara amin'izao fotoana izao mba ahafahana ho tonga amin'izany hoe fifidianana madio sy ekeny rehetra izany fa momba an'izay resaka moa namana Clémence Ranirina tamin'ny fanontaniana hoe misy an'ilay resaka fanaovana copie faobe karatra sy ny sisa dia eto aloha izany dia fantatritsika tsara fa efa mitokony efa ho 2 herinandro mahery izao ny prakitra rà izay manamafy ny fitakian'izy ireo efa ho 10 taona zany. Izay zany aloha ny zavatra misy. Mandeha ny feo fa hoe misy mitady hanao réquisition azy ireo mba hanerena azy ireo hiasa. Izay zany zava-misy. Etsy andaniny dia mbola manao fitakiana ihany koa ny mpanao lalana, ny mpandanja fiara, vao resaka teo hoe ny mpiasa n'iny stady aza misy mihitsy ilay manao fitakiana dia roana avy eo. Izany rehetra izany zava-misy. Eto Madagasikara andriamatoto olana rindra. Fantaniana tiako apetraka hoe rano fijerinao an'izany. Mety mbola ho voavahan'ity fanjakana ity ve ireo olana miavosa tsy misy farany aza i miseho eto amin'ny tany sy ny firenena ity. Izay indrindra le izy satria araka le teniko teo hoe ny mpiasa ny staty ara lasa roana satria izay nge le izy hoe tokony famana olana na fampiresahana ny tokony atao manoloana an'izay satria olona 4 taona moa misy ny 20 taona misy ny 30 taona efa atao anatin'izay sehatrasy izay nefa n'izay ny zava-misy dia eto ihany koa ty fitakiana mbetsimberoa sy ny karazany araka ny teninao hoe mipirakitra rà eo andanin'izay zavatra izay dia imagine eo zay zavatra izay zany no mahatonga hoe tena tsy mety intsony ny tsy vita intsony zany raha fijerena satria matoa ane roany le olona dia manapirofo zay satria hitantsika masy ny fitarainan'le olona manapirofo zay fa tsy vitany zany tsotra be zany fa tsy vitany zany noho izay toe-javatra hitantsika zay mety tsy vitany intsony ny maha-olana matoa izy efa mandroaka no zavatra ataony fa tsy mijery maromaro tsiraisana na tokony mesure d'accompagnement tokony atao dia mazava ho azy zany fa voavaly ny fanontaniana satria le olona ihany inge miteny roany zahay dia bon tsy mahavaha olana intsony zany ity fitondrany ity raha izay zavatra misy. Vao makia manamafy ny faneho-kevitra izay nataony filohan'ny vondrana parlementaire antimy eo anivon'ny antemeram-pirenena hoe tena tokony atao ny fitsopaha-pitokisana fa tena tsy mahavaha olana intsony ny gouvernement izay mijoro ankehitriny. Fa ny resaka fandrafetana lisy mpifidianana tsy mandeha amin'ny laonantsika teo ry izy menada ny zava-misy amin'izao indrindra no mahatonga ny hery-velona politika samihafa nareo anatin'ny RMDM ao anatiny hitaky ny fanatanterahana ny fikoanan-do-pirenena mba hanomanana fifidianana madio sy ekeny rehetra. Ianareo anivon'ny RMDM ho iaho teo mitaky an'izany ny fitondram-panjakana mandroso foana hoe fitadiavan-tseza hono ny anareo matombo sisika mafy amin'izay fikoanan-do-pirenena izay zao nefa n'izany nefa ny zava-misy ataon'izy ireo samy rery le fandrefetana ny lisitra tsy vitany araka amin'ny tokony ho izy inona zany zao ny zavatra mety hitranga raha-pitso raha ohatra ka andeha iloatra an'io zavatra io ka izay ahina zany isy korotana rehefa atsoatsy satria raha ohatra hoe tena tsy anaikatra zareo fa iziriziry amin'izay hevitra zay dia ho tanterahana fifidianana dia andeha indray ny zava-mitranga dia mety hiteraka krizy io zareo manko zao mieritreritra hoe mbola tsy misy ny krizy fa krizy sosialy ange efa misy raika amin'ny valopolo isan-drato dia tadidio hoe manao ana ary ty krizy anankiray ity mbola tsy voavahanao nefa ny zao koa ty mety teraka krizy koa ty zavatra ty raha ohatra ka tena tsy ataonao araka ny tokony ho izy ary zay le tenenina teo hoe ny fitakian'ny RMDM ny resaka hoe fanoloana ny gouvernement nge tsy midika zay hoe hisy plasy ho ananina na ohatra zany satria efa tsy mahavita intsony ny fijerevana ty gouvernement ity efa tsy mahavita an'le zavatra tokony hositrany vahoaka andraisan'ny vahoaka fatokisana
efa betsaka amin'ny vahoaka zany efa mitsipaka hoe de ahoana rety ohatra zao fa sainginy zay miteny de araky ny tenintsika hoe misy fanagadrana indraindray zay zao kanefany raha voaporotra eo ihany vahoaka zany mandrapatonga an'izay zavatra rehetrarehetra hitsanga ho forcena andeny ihany de hitranga ihany izy atroatra zay zavatra zay nefa ny tena mila sorohana satria ho lavabe ny fotoana ao anatin'izay raha misy zay trangalavatra zay satria andeha indray zany ho any amin'ny vahiny indray de ohatrany tamin'ny olana teo de makary indray de ohatrany tamin'ny 2009 reny de lasa lavabe le fotoana nefa mifantrany efa manao ahoana eto an-dany zay efa miatotra itombo firisan-jato indray mifantrahan'ny vahoaka zany zay sosialy zay de zay zavatra zay zany raha tena mijery ny tena mason'ny vahoaka ity fitondrany ity de tokony ijery an'izay ka zay le izy fa tsy hoe mitady toerana akory ny RMDM tsy mitady toerana mihitsy fa le anasoan'ny vahoaka mihitsy ary zay fanalavaam-potoana zay izy nefa itombo ny zavatra etsy aroa fahatrana zay no tarafin'ny RMDM hoe tena tsy mety tsony ty fa andao fampiresaka andaony io zay zavatra zay no jerevantsika zay le izy fa tsy plasy satria zao koa ane le izy raha ohatra ka resaka plasy no jerena de am'izao efa zavatra efa mitsanga be da be zao ve no mbola hiditra ianao anatin'ny olana be io plasy olana ve no ipetraranao zavatra zany tsy hitombona mihitsy raha ohatra ka zavatra nandeha tsara mety hitombona ihany ny resany hoe lasa re fa hitandreo fa mety le ataotsika de tomaniny le seza fa le zavatra tsy mety le atao ka inona ny tomanin'olona seza misy tsilo seza ve efa misy tsilo ipetranao de mbola hipetraka ianao de ohatry zay le zavatra ka zany tsy mitombony zany zavatra rehetra zany fa zay le izy hoe lasa demagogie falana vampotona sy tehiroso amin'ny zavatra nefany tsika mitsindro ny lavitra sy ny fanasoavana ny vahoaka izay sy ny firenena ny tadiavina tao anatin'ny fantaniny Clémence ranirina teo moa nisy an'le hoe misy ny mieritreritra no ny fitondrana hoe fitadiavan-tseza le izy de zay hoa le izy ninina zany zavatra mipotra fa ty de mpanohatra foana nisy fiteny ozy izy nareo hoe azo raisina fa tsy mitombona de ho avy indray zany zao ny fiteny zay tsy nanota taminareo anao kitorabato fa hoy hoe nandeha be tao koa nge ninina mipotra de mpanohatra indray ny ao ambadika io mpanohatra indray ny ao ambadika io de eto zany zao fitadiavan-tseza indray tediavinareo mpanohatra ao ambadika io de hoy hoe lay sambo efa milentika ve de azo inona ve hoe ndoe azakazaka mba hitaingina aloha sitrany ve miara milentika tsy noko aloha zay fa anjarany tsirairay zay mieritreritra an'izay no mandinika fa hijanona amin'ny resaka politika hatrany sika ny zavatra hita sy miverimberina andriamatontolana rindra de zao sakanana hatrany ny mpanohatra rehefa anatanteraka na mikasa anatanteraka famorim-bahoaka zay zany ny zavatra misy ny tsopian'ny mpandrindra nasionaly ny antokotiko Madagasikara teto tamin'ny heriny moa hoe efa hitanay ozy izy ny hevitra de zao najanay tsara mihitsy ny fehimpotoana takina meloha hanaovana ny fangatahana najanay ny rafitra sy ny fepetra rehetrarehetra zay ny takina mba hatongavan'ilay fitondrana tsy afaky ny andahy intsony fa ny mampalahelo de zao verina indray le mizana tsindrinila satria raha ny tany Tomasina fotsiny ohatra ny resantsika de tena voafetra tsara mihitsy tsy mahazo mivoaka ny faritra nanomezana fanomezan-dalana ianareo fa vao mivoaka eo de tena azo ampiarana ny lalàna zany de zao nefa ny magaga ny eo anivon'ny antoky eo anivon'ny fitondrana zany tena omena malalaka mihitsy isaky ny manao hetsika politika hitantsika ny tany Fenirivesta ohatra ny tenenan'zareo hoe dynamisation hita ny tany Tomasina ary de tena tsy voasakatsakana fa mahazo midiny eny an-dalambe manao zay tiany atao io ny be ny tanàna hitantsika teo farany teo aza mora izy mianada de ny saigy mihitsy ny tonga nanotrona ny hetsiky ny volomboasary zay nanatanteraka an'izany karazana redynamisation zany tena mampieritreritra te antany ianao hoe ahoana ny fijerinareo eo anivon'ny RMDM ity resaka mizana tsindrinila lasa veritsika foana le izy zay ataony manam-pahefana eo amin'ny mpitondra sy ny mpanohatra ity andriamatontolana rindra zay indrindra ny mbola zavatra mbola mitohy eto hoe zay fanaovana tsinotsinona na tsindry azo lena izay zany tsy mety satria fotoanan'izao mbola tsy hoe fanaovana hetsika araka am'izay sehatry ny hoe propaganda na ohatra zany nefany na ny zavatra misy zany hita misy na iny amin'ny hainao aman-jery ny zavatra hita dia efa manao hetsika sahady ho am'izany fanomanana an'izany an'izany zareo izay zavatra zay nefa ny am'le hoe fitaratra foana ho any ray aman-dreny araka le tenitsika tery aloha ianao ray aman-dreny ny tondra ny tokantrano de ianao zany tokony ho fitaratra foana ny am'izay zavatra zay ka raha ohatra ianao zany tan-dalàna de zay ihany koa no arahany avaty arina sy tan-dalàna ianao de mety ho zay no avy ny firenena atsoatra ka izao hoe mila mametraka tantara tsara
mba ho tadidiny olona fa raha tantara ratsy no apetraka ao de tadidiny olona koa anao satria ny ratsy ara ny tena tadidiny olona no tsara zay ataonao fa ny ratsy ny tena tadidiny olona ka ny zavatra izy indrindra de zao fotsiny hoe rehefa samy tsy omena alalana de samy tsy omena lalàlana zay zany le lalàna fa misy ny hoe zay foana le mozana tangenan'ila le resantsika hoe omena lalàna ny ato ary avela mihitsy hatrany analanjorofo izy efa nanao fihetsihana ohatr'izay mbola tohiziny eto tamatavy ihany koa zay zavatra zay de nefa ny atsy fihezina mihitsy tsy voana tsy ananina an'izay de manaraka an'izay zavatra zay zany zavatra zany anisan'lay mahatonga ny vahoaka hoe tsy atoky itsony an'lay gouvernemanta mbola ao anatiny zany zavatra zany daholo le fifehezana zany am'izao lasa tsy mampahatoky itsony satria ny olona zany zao lasa ohatrany hoe karazana potserina mihitsy zany le olona hoe zay ihany mahazo manao an'io fa raha nareo tsy mahazo manao nareo zay zany le izy satria izy eo amy toerana ka de zay zavatra zay zany de anisan'zay zavatra zay hoe tsy atokisana tsony an'le gouvernemanta araky le resahana teo hoe tokony efa andalany fanovana tanteraka ny gouvernemanta ny tena marina io moa izy menadara ohatra misy olona anankiray tezitra mafy ka vely izy manala ny fony mitabataba eo de mahazo mino sika fa afaka fiatsasakadiny izy afaka adindray afaka ny fony de tony fa ny zavatra misy zany misy vahoaka tezitra eto fa terena tsy terena ampanginina ary soa ihany fa nisy Facebook soa aza fa nisy an'io na afahan'ny olona mba namoaka ihany zay vitsivitsy amin'ny alahelony ohatrany nitranga tamin'ny zavatra faneho-kevitra nataon'ny filohan'ny antimeram-pirenena reny fa raha tsy misy koa raha moa Facebook ngamba de vao maika loza zavatra hitantsika ary raha miresaka ny reny moa zany de io za hoe redynamisation aza moa iny reny ny zavatra hitantsika le redynamisation mantsy hoe ny antoko rehetrarehetra tokony manao an'izay redynamisation zay mivory misafidy sisa manao izay afahana manino moa zany mamelo maso sa hoe miantoko indray de tokony manao an'izay ny antoko rehetrarehetra mbola redynamisation teo ny resantsika fa ny zavatra nytenen'ny ramatoa Lalatina Rakotondrasavy izay ministre ny serasera-ankehitriny ane ka tena hoe droit de manifester mihitsy resako teo mantsy le hoe fahatezerany vahoaka misy vahoaka efa tena tezitra de ny anazy tena hoe droit de manifester ozy izy droit absolu zany hoe tena zo mihoatra ny fototra tena zo tena tokony hositrahany zany zo afahana midina an-dalambe manao fihetsiketsehany zany raha ny faneho-kevitra izay nataony ary ny zavatra rehetra ozy izy de tokony afahana midina an-dalambe avokoa satria am'izao fotoana zao faraparanteo zao tsy haiko izy iny maly sa fakomaly midina an-dalambe koa ny tany Frantsa manoloana ny fiakaran'ny vidim-piainana zany efa isan'ny tenen'ny ramatoa ministra hoe manifestation contre la vie chère mikasika ny fiakaran'ny vidim-piainana mikasika ny délestage ozy izy sy ny sisa azo atao daholo ny midina rehefa misy tsy faly misy ny fanolanana iaran'ny fanolanana ny vahoaka iaran'ny miakatra ny vidim-piainana sy ny sisa de tokony mavela malalaka izy ozy izy de nefa ny zavatra hita rehefa tonga eo am'le fitantanana ny firenena kairy zareo de tena nampandredrisa be ny vahoaka izay nahatoky azy ireo tamin'izany fotoana ny am'izay hoe tokony avela malalaka maneho hevitra sy ny sisa fa ny kianja demokrasia aza moa etsy ambojatovo dia ninina novaina zaridaina mihitsy rehefa tonga teo amin'ny fitantanana ny firenena izy ireo ka mampalahelo le zavatra ohatran'ireny hoe ny fanirina zany de raha afaka pitsy tsy maintsy hiova ny fitantanana de mba zay zavatra tenenina no tanterahany zay hitondra fa tsy hifanohatra tahaka izao ataony ny mpitondra ankehitriny izao ivadika lafomba vao hafa isika ndehantsika resaka doro-tanety satria io resaka doro-trano doro-tanety doro-ala io de tsikaritra tatoato ary indrindrindra tato anatin'ny efa-taona misesy ny fahamaizana teto Madagasikara ary tato anatin'ny herinandro vitsy de tena mampiteny mona ny firehetana etsy seroa trano ala voaro may ny firenena ianareo manokana eo anivon'ny jeuneur MDM ahoana ny fahitanareo an'ity tranga mampalahelo izay mitranga eto Madagasikara ity raha ny filaza ny olona sasany moa de hoe vokatry ny fahantrana le izy ony ny amin'ny resaka hoe ity doro-tanety ity kanefa ny magaga izy io fa tsy zay loatra fa eto andran'izay nefa ny mitaky vola ny eo amin'ny ministèren'ny environnement satria tsisy vola tsony zany tsy ampy zany lay vola zay entina satria izy ireo manana an'le ratsa mangaika hoe VOI vondra ny fotony zany
ka mety sy voatohana araky ny tokony ho izy tsony zany tsisy vola tsony zany anoanana an'ireo olona reo ao anatin'izay zavatra zay de mety hoe tsisy fietsehana fa lasa may ny ala nefa na de zany aza amin'ny mahavahoaka malagasy atsika de tokony hijery mandrakarivotsika zay asoavany tanindrazantsika zay satria nosy maitso Madagasikara ka tsy ho avelantsika ho sombany hoe fanaovana mety misy ambadika na tsy fantatsika tsony na misy zavatra mety hoe système po ve zany zavatra zany satria miresaky ny olona hoe efa nisy foana hatramin'izay fa noho ny Facebook sy reto anina reto malaky indrindra de ohatr'izao fa efa nisy ohatran'io bon tsisy ohatran'io loatra matoa raha nisy ohatran'io de zao tokony efa ampy zany lay vola nanaovan'ny environnement le hetsika anaovana zay raha ohatra ka teneny hoe nisy ohatr' zany fa matoa mitaraina ny ministèren'ny environnement de bon mihoatra noho ny teo aloha zany ny zava-mitranga matoa le fitarainana mandeha hoe tokony hisy ny fampiakarana an'izany zao moa tsika nanipaka an'ireny zavatra nitranga reny tamin'ny vote de eritrereto hoe manahoana ny famatsiana am'izao mety mbola atoky ve amaty an'izany nefa ny famatsiana be indrindra amintsika de ny environnement ny tontolo iainana zany ny famatsiana be indrindra am'izao nefa ny lasana ka tsy fantatra izy ity na mety hoe zavatra anankiray koa ao ambadiky zany tsy fantatsika na hoe misy hoe fananina doroana koa le izy mety angalana fond na ohatr' zany zavatra zany resadresaka tokony hoe mety hoe ahafahana mieritreritra kely na ohatr' zany nefa zany aza de eto manentana foana zany ho atsika malagasy ary anaroroatra mihitsy azy zany amin'ity resaka doro-tanety ity tsy de doro-tanety ihany koa fa eo le doro-tanety io ny amin'ny hoe forêt réserve mihitsy arany voadoro fa tsy hoe tanety ery amin'ny sisiny ery fa tena forêt réserve mihitsy aiza ho aiza am'izany ny fidiram-bolany sehatry ny eo amin'ny fizahantany manahirana zany zavatra zany ary reny no aretsika malagasy mety tonga na ary simba tanteraka atsika zany ao anatin'izay ka taniko mandrakariva ny eo amin'ny sehatra rehetra na any ambanivohitra naiza misy an'ireny toeran'ireny indrindrandrindra moa te hitodika manokana satria ny tenako avy any amin'ny faritry Menabe any ary nisan'ny tantana fokotany président fokotany nandritra ny fotoana maro ny dadanay ny tantana an'izany président fokotany zany anisan'ny ohatran'ny commune mihitsy zany Morondava centre zany misy cellule efatra eo amin'io zavatra eo amin'ny toerana io de manisan'ny malahelo satria ny antony de zao ny mampalahelo de zao hoe ny tena zany tonga de miazakazaka ny sainy hoe manahoana ny kirindry zay alany Morondava manahoana ny ale de bobaba sy ny karazany de eto moa de ararotiko zany reo zay fananao hetsika tany Morondava ho an'ny Menabe révolution zany mitodika manokana satria président Menabe révolution zay fananao hetsika teo reo ny fanohanana ny amin'ny fatapahan-jiro tany Morondava de hita hoe tena mandeha araky ny tokony ho izy de isorana manokana izy ny am'izay de taniko izy satria vao ny fampitelefônina zay teo de niresaka aminy eto hoe ianao mbola any Morondava de etan'ny olona ary etany reo namana ao anatina staffnareo mba hijery manokana an'izay fiarovana ny alatsika any Morondava zay satria tena ilaina izy reny satria izy reny no rakitra eo amin'ny firenena ary tena napetraky ny razantsika ka de tena izay zany no anentanana anao président zay efa nanao hetsika nareo de isorana indrindra ka de manampy anareo mandrakariva ny tena koa manoloana an'izay zavatra zay eo amin'ny faritra misy atsika any amin'ny Morondava any ary ianao moa nefa ny teny hoe irotsaka tanteraka any isy fotoana atsika hijery any fotony de vonona mandrakariva ny tena satria anisan'ny tany nalehibe any tena koa tany ka de vonona ny ara-iasa tanteraka ny aminareo zany ny tenako am'izay zavatra zay fa izay zany tiako tenenina hoe etakilany ihany koa nefa misy zavatra toy izao ary sary nefa nandeha ihany koa amin'ity doro-tanety ity ny ministre serasera zay hita tokoa fa naka olona teto zany teto taty Antananarivo tamin'ny Alamay de eritrereto hoe raha ohatra zany hita zany le hoe fiheziny eto Antananarivo daholo ve ny fitantanana fa tsy vondrom-bahoaka tsinjara-pahefana ny tokony atao satria zao manko le izy ny zavatra fantatra zany raha 2 minitra ny may ny ala ianao nefa mbola andeha ho aty Antananarivo anangon'olona tsy vitan'ny matin'ny ranoray-so zany zavatra zany anefany zay mihitsy mahatonga hoe tokony telefona de fa tonga de any ifotony zany hoe ny olona any mandray andraikitra an'izay zavatra zay mba tsy ho ela tsy hitaran'le afo zany ka de izay zavatra zay zany anisan'ny entanina tanteraka satria mba tsinjarana le fahefana ho an'ny any amin'ny toerana misy azy any aby no tokony isy an'izay famonoana an'izay afo izay efa tamin'ny fandarana tamin'ny farana moa de nalefa teto ilay sarin'ny reo ministra anankiroa zay nilatsaka mihitsy
namoniny avy tamin'izany fotoana izany mampipetraka ny fanontaniana hoe tena ilay fahombiazana ilay efficacité an'ilay zavatra ve no kendrena sa ilay fisehoana no tena zava-dehibe ao anatin'izany satria mila mahay mametraka ny olona tandrify amin'ny andraikitra manandrify raha te ahomby kokoa. Etsy andanin'izay be dia be ny ireo tetikasa iraisam-pirenena eto Madagasikara izay tena hoe manokana teti-bola goavana amin'ny resaka EDD environnement et développement durable. Dia eo zany mipetraka hoe aiza ho aiza ny fandraisana andrakitra ireo rafitra tsirairay avy manoloana izao zavatra mitranga izao. Raha ny marina zany zao ny vanim-potoana ny famboleka-kazo amin'ny taona ho avy dia tena tokony hijery akaiky an'ireo faritra rehetra voakasika ireo satria may tanteraka Madagasikara ary ho ahy manokana dia veriko fa tsy kisendrasendrana hoe miara mitotona amina fotoana anankiray miparitaka saika amin'ny toerana rehetra manerana Madagasikara io zavatra io. Anjaran'izay tompona antoka ao ambadika izany no mandinika raha toa ka zavatra inina miainga fa amina etaetana kajikajy ratsy ny ao ambadika izany zavatra izany. Maraparana ny fandaharana antsika fa tsy azo ilaozana ihany satria misy vaovao niteraka resabe ihany koa andre matotolana rindra ho resantsika telo da amin'izao famaranana izao dia ny fidiran'ny ministry ny serasera sy ny antoko freedom ao anatin'ny fitantanana ny ao amin'da. Teo aloha teo moa dia nisy fotoana nalaza be tany amin'ny Facebook le hoe freedomisation de Madagasikara. Mahita voambolana foana koa moa ilay mpiserasera dia izahay miresaka fotsiny an'ilay satria io ministra io anisan'ny ministra coach any amin'ny faritra Bonglava dia tena nomariana mihitsy ny hoe isaky ny misy zavatra fitokanana dia misy freedom ery ambany ery dia izay nivoahan'ilay teny hoe freedomisation. Eto sika ny fitantanana ny ao amin'da no hidiran'ny ministra ny serasera sy ny antoko freedom andre matotolana rindra. Mienjandroa ny tady satria ataoko hoe kekeriny ambokely tiana ve satria ilay ministeran'ny kolotsaina sy ny serasera etsy andaniny ny mpanakanto etakilany lasa mifampisintona ao anatin'ilay izy te antany ianao hoe rariny ve ilay fampiakaram-peo izay ataon'ireo mpanakanto raha ny fijerinao azy. Raha ny fijeriko azy manokana dia rariny sy hitsiny satria izao koa ange ny tokony fantatsika ary fantatra mihitsy zany ireo mpanakanto ireo ihany ve no niaraka ny salahy izay nalany an'zareo teo izay hoentina manerana Madagasikara hanaovana propagande na ireo hetsika maro isan-karazany mpanakanto ihany ngamba ireo izay miady aminazy ireo no anisany manampy sy manosika an'ireo amin'izay zavatra izay. Dia izay ny magaga hoe ity zavatra ity ve ohatra izany mihitsy ny zava-misy manahirana be ve sa sarotra amin'ny filohan'ny serasera fa zao ange ny zavatra takian'ny mpanakanto ange tsy mitaky vola fa mitaky fotsiny ny fampisarahana ny fitantanana eo amin'ny midasy ny izay resaka serasera izay mitaky an'izay fotsiny izy dia ahoana ny tsy hanana an'izay firehekevitra hoe fahaizana mihaino zay sy ny zavatra efa niarahana hatramin'izay ihany koa ho an'reto artista reto ka animba n'ilay fiarahamonina eo amin'ny artista manko ny zavatra mety isy ary tena manimba mihitsy moa fa tsy hoe efa manimba fa tena fa simba mihitsy ny arak'le tenena hoe tady efa mifanenjana zany zao. Fa raha ny marina tokony hanana an'izay tokony tsy hanao an'izay ny ministra zany satria raha hita tsara arak'le resaka hoe freedom teo dia tady ho fehezin'ny freedom koa zany ilay eo amin'da izay misy azy ka izay mihitsy ilay zavatra tsy mety izay no mahatonga ny artista tena hoe mampiakapeo ka rariny sihitsy raha mampiakapeo zareo reo satria efa tsy mety intsony ilay zavatra misy izay zavatra izay nefa ny tokony tandremana satria arak'le teneny teo ray aman-dreny ianao ao anaty matoa napetraka eo anao dia tokony havaha olana tokony hanome fakasitrahana mandrakariva n'ireo olona zay ambany fahefanao mba hanany maizy azy ary sitraka an'izay tokony hositrahany manoloana an'izany ka dia izay zany no hitako hoe fahamarinan'le izy hoe marina ny fampiakaran'izy feo ary tokony hijereny izay zavatra izay. Ya akasitrany ianao andre matotolana rindra ianao moa avy amin'ny jeuneur MDM fa iny indray tato anatin'ny fandaharana Sahia Lasa izao tamin'ny ity alina ity antenaina fa mbola ho avy ny fotoana hiverenanao eto aminay indray makasitraka indrindra tamin'ny faneho-kevitra rehetra izay lentinao tato anatin'ny fandaharana. Eny tompoko dia makasitraka nareo miravavy izay mbola nandray ahy teto amin'ity fandaharana ity ary mankasitraka ihany koa ireo teknisiana rehetra izay nanatotosana izao fandaharana izao. Ankasitrahana ihany koa ireo mpieno ny vahoaka malagasy manerana ny Madagasikara na ny any ivelany nareo mpikirakira ao anatin'ny Facebook. Kasitrahana isika ary manao veloma mandram-piona anareo ny tenanay
telomenada eto ary ny farany teniko de zao hoe isika zany ty nosin-drazantsika ty engany mba tsy ho potika fa tokony hiara ezaka atsika anarina sy jery ny mahasoa an'ity nosin-drazantsika ty zay ny afatra koa ka dia tokony andray anjaikitra amin'ny zay toerana misy azy eny tsika amin'ny sehatra maro zay tsy fahombiazana misy eto amin'ity toerana misy atsika nametrahana Andriamanitra atsika ty de ankasitrahana tanteraka tompoko veloma tompoko. Ia, misaotra betsaka anao ny vahiny tato anatin'ny fandaharana zay sy lili resaka kely farany satria tena resaka commune zany no resahanay amarananay ny fandaharana amin'ty alina ity iresaka aloha voalohany indrindra mikasika ny fitarainana satria zahay moa mpanolotsaina ny tanàna fantatritsika tsara de rehefa misy ny olana dia mazana zany de aty aminay ny olona no mandefa ny fitarainany ka ny ponina zany eny amin'iny fokontany soraka iny dia mitaraina am'izao fotoana zao ary nandefa taratasy izay efa nalefan'izy ireo tena nivon'ny préfecture izy ty mikasika indrindra ny hoe misy zany ny fanelingelenana amin'ny alina antsoina amin'ny fiteny frantsay hoe tapage nocturne ateraky ny bara anankiray eny isoraka eny de ny zavatra misy moa zany de voararana lalàna na manalilira faralàna misy ny fehezam-pitsipika manasazy an'izany tranga izany hoe manelingelina ianao ny olona matory amin'ny alina ny olona mila filaminana nefa ianao mitabataba sy ny sisa de voarara amin'ny lalàna zany za zavatra zany dia efa nandefa taratasy araka ny teneniko teo tena nivon'ny préfecture izy ireo kanefa ny hatramin'izao aloha zany raha ny tatitra nataon'izy ireo dia nisy ano ozy izy ny fandraisana andraikitra fa rehefa aveo ozy izy de miverina indray ilay tabataba zany hoe ny androtry ny nanaovany zareo an'le fitarainana zany de andro vitsy taorinana iny dia nisy fandraisana andraikitra ihany fa rehefa aveo zany miverina indray amin'ny laonina ilay izy de anaovany zareo fanetanana sy antsoavoka zay no atongavana zany ety amin'ny Fandaharana Sahia Lasa am'izao fotoana zao hoe mba jereo re tompoko ianareo anivon'ny commune sy ianareo tsika tsy hanafangaro ny andraikitra mampanolo-tsaina sy mpanatanteraka fa ianareo ny tompona andraikitra amin'izany dia andefasana an'izay antsoavy zay mba jereo ny ponina eny amin'ny fokontany soraka eny fa mitaraina izy ireo ny amin'izany bara vao misokatra kanefa miteraka mozika mafy be tabataba mafy be amin'ny alina izay nalefany zareo koa moa misy hoe narary mihitsy le izy na manalili nisy narary mihitsy zany le olona vokatra zay lasa tsy manana an'izay filaminantsaina zay le olona dia manao an'izay antsoavy zay zany ka apita amin'ireo tompona andraikitra zany izay fitarainana izay ataon'ny ponina eny isoraka izay. Ya, resaka commune ihany isika nisy ihany koa ny fitarainana Clémence Rarnirina aloha mahakasika an'ireo mpivarotra etsy amin'ny tsenan'Jemaika efa nisy olana be tao satria noho ny lay foto-drafitrasa tsy manaraka lay fenitra le irarainao foana hoe manara-penitra de tena be dia be no efa tratran'ny tsy fahasalamana satria mihiboka tsy misy rivotra ao ilay lafiny avy aty avaratra zay tokony hisitrahany reto mpivarotra reto ahafahany mihaona mivantana amin'ny olona rehetra mandalo lasa mikatona tanteraka tsy misy rivotra nesorina tao moa izy ireo ny amin'ny hoe hanavaozana an'izany zavatra izany fa ny zava-misy de hiverina amin'ny toerana ivarotana izy fa mbola de mijanonao ivelana eo ihany ireo box maro samihafa izay manakona zareo ato anatiny izay ny mahakasika an'iny fa tetsy andany indray nisy resaka taxi bisikileta ihany koa Clémence Rarnirina tsy ho azontsika lalova-potsiny alohan'ny resahanao an'iny de tehitenikily fotsiny hoe ho anay de tsotra izahay resahako eto de ny tenako Lili Rafarala miaraka amin'ny mpanolo-tsaina tiako Madagasikara sy ny namana Clémence Rarnirina izay ndray feo tamin'ny fotoana nanaovana fanapakevitra mahakasika ny taxi moto de mazava ny anay hoe mbola tsy mety ho anatananarivo reny zavatra reny matoa zahay nametraka tsara ny position anay hoe tsy nanaiky an'izany zavatra zany ary notazominay hatramin'ny farany zany position anay zany ka averinay ny teny izay nataonay teo anivony mpanao gazety sy reny mponina Antananarivo rehetra hoe izahay de tsy nandany ary tsy nampandany an'io resaka taxi moto io ka zay rehetra mety ho vokatra atsin'izany eto amin'ny tanàna Antananarivo sy ny toyany rehetra de tompony andraikitra miassume tanteraka izay nanao letrezana sy nanao fanainina nanao zay ampandaninana ny zavatra zany tamin'ny fomba zay tsy ara-dalàna satria efa andresahanay anareo moa iny amin'ny hoe tokony raha misy délibération anankiray ndraisina de délibération ihany no ahafahana manafoana ny délibération iny fa tsy misy an'izany hoe raha misy atao verbal fotsiny le izy zany ka de raha ohatra ka lanty de foana ho azy le teo aloha tsy zany lalàna fa isika dia sarotiny amin'izany fampanarahan-dalàna zany Clémence Rarnirina ka tsarotry ny tsy tena zay alohan'ny resahanao mahakasika an'ireto taxi bisikileta za manokana namana Lili Rafarala tsy teny betsaka tsony fa efa andresahanao le izy de tena hombako manana zay teninao zay am'izao fotoana zao zany andro
androany manokana dia raikitra ny fitokonana izay nataony ireo mpisehatra ao anatin'ny taxi bisikileta teny Anosy teny ary rano vaovao rehako zao farany teo dia hoe tonga hatreny lapantanàna izy ireo nanao ny fihetsiketsehana hoe mitaka izy ireo hoe tsy tokony hosakanana fa avela hiasa malalaka iny zany dia izay le conséquence izay le akony ilay le trezana sy ilay didijadona tiana apetraka satria raha tamin'ny fotoan'andro ny anesika rehefa niteny hoe aza omena lalana ireo taxi moto ireo satria ny zavatra isy rapitsa ary noresahantsika zany hoe vao manome lalana an'ireo ne dia hoavy daholo ny rehetrarehetra rapitsa hoe fa maninony reto omenareo lalana fa maninony izahay tsy omenareo lalana tonga amin'le resahantsika niaraka tamin'ny vahiny teo hoe lasa isy tombo sy ala ao anatina fitantanana ka tsy mety zany ho an'ny olona mitantana tanàna na ho an'ny olona mitantana firenena dia io zany le vokatra ilay le trezana sy vokatra ilay didijadona izay natao sy vokatra ilay tsy fienoana fa fizirizirina amin'ny hevitra marina be ny teny namana lilira faralahy teo zahay efa niteny hoe tsy mety io tanànana Antananarivo tsy androany no tokony ho jerentsika fa tanànana Antananarivo afaka 5 afaka 10 taona inona ny tanàna ho apetrakantsika eto rahatrizay tsy nisy ny eno mosika fa ny letrezana ihany nataony zareo ny didijadona ihany nampiarin'izy ireo dia io araka ny teninao ombako manana hoy aho teo tomponantoka ny mpitantana ny tanàna ankehitriny tomponantoka ny be ny tanàna tomponantoka ny mpanolotsaina miara-dalana aminy ao anatin'ny volomboasary ny amin'ny fikorontanana misy eto amin'ny tanàna Antananarivo zahay mpanolotsaina ohatra ny hoe miresaka andinina anaty baiboly tsika eto fa dia ite hindrana kely hoe manasa tanana izahay ho hipilato ny amin'ny zavatra isy rapitso satria efa niteny izahay hoe tsy mety io jereva lavitra marina fa samy sahirana ny rehetrarehetra kanefa kosa mila mijery lavitra tsika satria tanàna renivohitra ity kapitala ity honenantsika ity sy tokony ho jerentsika miaraka ity kanefa ny moa dia izay zany le fanapahan-kevitra mbola manao tombo sy ala ihany koa satria rehefa ry zareo rery no nandray ny fanapahan-kevitra tao fidy rery tao izy taxi moto nomeny alalana dia ny taxi bisikileta tsy nomeny alalana dia io tonga amin'izao fikorontanana izao tomponantoka izy tsy misy idiranay mpanolotsaina ny tim sy ny tenako iny sy ny mpanolotsaina kombako moa zany zay niara-mivoaka tamintsika tamin'iny io zavatra misy io fa dia tomponantoka tanteraka izy ireo dia zakain'izy ireo mivokatry ny fanapahan-kevitra jadona be izay no raisiny fa lasa dia lasa ny fotoana na izany na zany tsy aritry ny tsy teny hoe manahirana be le izy raha resaka tsy fananana asa ohatra nanomezana an'ilay lalana fa tena mahavaky foana Clémence Rarinirina mahita an'ilay renim-pianakaviana kely mibaby entana kely mitsoaka manao fangalam-piery amin'ny polisy munisipaly raha ho avy koa zany mpivarotra amoron-dalana rehetra raha pitso hiteny hoe zay koa angataka ny anaovana anay ho ara-dalàna ho avy ny reny ny taxi bisikileta efa miteny dia hoe zay nge le isainana sy tsakotsakoana tsara amadibadiana an'lela impito melohan'ny teny ary isainana tsara ampitoniana alohan'ny andraisana fanapahan-kevitra fa tsy ny vokatry ny safidinao androany no zava-dehibe fa nahoana ny fiantraikan'io afaka heritaona afaka roataona tanànana Antananarivo izay renivohitry Madagasikara haingon'ny Madagasikara ny resaka eto fa tsy hoe zavatra afaka atsipy ny teny ampony malala atsipy ny tady atandroko ny omby mino zay fa raha manaraka ity fandaranty ianareo ny mpanatanteraka dia voarainareo ny afatra tiana atongavana fa dia mazava ny anay hoe efa napetraka ny safidinay ary tsy tomponantoka ny amin'izay vokany rehetra izahay ary ijoroana hatramin'ny farany zay position anay zay fa lava ny fotoana adiny ray sy 20 minitra sika niaraka teto na izany inonay fa nafinaritra nareo ny fiarahantsika ankasitrana manokana ifaly zay mikirakira ny lafiny teknika ankasitrako manokana ilay fianakaviana anankiray avy ao Antsirabe zay tsy miraty an'ity fandaranty mihitsy ifonana fa tsy voatonona foana nareo kompatanina kely ho anareo rehetra omeko an'i Clémence Rarinirina ny famaranana tanteraka ny fandarana dia izay toko lasy toboko vavy no azonay natolotra tamin'ity alarobia alina ity indray ankasitrahany ianareo ary antenainay fa amin'ny herin'ny anio dia mbola anaraka tsy tapaka ny fandarana eto amin'ny MBS ianareo mametraka ny veloma mandra-piona ho amin'ny manaraka indray toboko lasy toboko vavy